makalaina sy latsalatsaina zao tsy angaina fa ny fiemisatsiako tsy takatry ny saiko kana ialazaniako ianao foana ny raiko fitantana ratsiako tsy takatry ny saiko kana ialazaniako ianao foana ny raiko tady ainareo ndia ho hitanareo araka-tsahanareo amin'ny fonareo rehetra jeremia toko fa 9/17 Global Day of Prayer. Global Day of Prayer androm-bavaka maneran-tany 24 fotoana hiverenana amin'Andriamanitra sy tatiavana ny tavany izao manasanao mpino kristiana tsirairay ary iray fo anatin'ny folo androm-bavaka izany dia ho tanterahana manomboka ny 9 Mey ho avy izao hatramin'ny 9 Mey isatrany ny fiombonantsika mivavaka isaky ny amin'ny 7 alina ho tarihany isa-paritany izany ary azonao arahana mivantana eo amin'ny pejy Facebook ny mampiely baiboly vera mamaky ny baiboly Hiaka Mafy Fiderana ary eto amin'ny onjam-peo ary miomana kosa iombavaka any amin'izay misy antsika tsirairay avy sika ny sabotsy 3 Mey amin'ny 5 raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako no avy aneritrenaka hivavaka sy tadiny tavaka ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia iaino any an-danitra ao ka mela ny heriny ary ahasitrana ny taniny tantara faharotoko fa 7/4 kaniazakazaka nefawanendavaka adino faratselianao de tsy sambatra akehitriny ayo na amelau iza nikeloko Teni hevitra fa afakany andeireri kanzuvauny atomboka efa iropotraka soiany teo ianao ny antsay iantolaka ankehitriny rayo
tady ianareo dia ho hitanareo araka tsahanareo amin'ny fonareo rehetra jeremia toko fa 9:17 Global Day of Prayer. Global Day of Prayer. Androm-bavaka maneran-tany 20:10. Fotoana iverenana amin'Andriamanitra sy tatiavana ny tavany izao. Manasanao mpino kristiana tsirairay ary iray fo anatin'ny folo androm-bavaka. Izany dia ho tanterahana manomboka ny 21 Mey ho avy izao hatramin'ny 25 Mey. Isatrany ny fiombonantsika mivavaka isaky ny 9 alina. Ho tarihany isa-paritany izany ary azonao arahana mivantana eo amin'ny pejy Facebook ny mampiely baiboly, mpiara mamaky ny baiboly, Hiaka Mafy sy Fiderana ary eto amin'ny onjam-peo. Ary miomana kosa iombavaka ny amin'izay misy antsika tsirairay avy sika ny asabotsy 3 Mey amin'ny 5:00. Raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako no avy aneritena ka hivavaka sy tady ny tavaka ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia iaino any an-danitra ao ka mila ny heriny ary ahasitrana ny taniny. Tantara faharotoko fa 7:4. Ianao lay mpanoty efa tokony ho very nefa mbola tonga hitady anao izy. Ianao aneno tiany tsy fony nefa ianao mitady lalana miandeha. Izy ane miantso, izy ane miandry, mijanona foana fiainana ane. Ianao ane mamy, ianao ane fony fazavery izy teny rery angaiai. Izy miangavy hoe miverena tinanao sambatra azo lay famonjena. Ianao ane mamy, ianao ane fony fazavery izy teny rery angaiai. Izy miangavy hoe miverena tinanao sambatra azo lay famonjena. Ianao no antsoina mba anatona azy fa tsy ny marina miteny hoe hitady azy. Mihevitra mantsy ianao hoe isidy mba mpanody anao tsy mendrika an'io azy. Ianao ane ny teny tsy fony nefa ianao mitady lalana miandeha. Izy ane miantso, izy ane miandry, mijanona foana fiainana ane. Ianao ane mamy, ianao ane tivo. Ianao ane mamy, ianao ane fony fazavery izy teny rery angaiai. Izy miangavy hoe miverena tinanao sambatra azo lay famonjena. Ianao ane mamy, ianao ane fony fazavery izy teny rery angaiai. Izy miangavy hoe miverena tinanao sambatra azo lay famonjena. Tinanao sambatra azo lay Ary tady ianareo dia ho hitanareo araka tsahanareo amin'ny fonareo rehetra jeremia toko fa 9:17. Global Day of Prayer. Global Day of Prayer. Androm-bavaka maneran-tany 20:10. Fotoana iverenana amin'Andriamanitra sy tatiavana ny tavany izao. Manasanao mpino kristiana tsirairay ary iray fo anatin'ny folo androm-bavaka. Izany dia ho tanterahana manomboka ny 21 Mey ho avy izao hatramin'ny 25 Mey. Isatrany ny fiombonantsika mivavaka isaky ny 9 alina. Ho tarihany isa-paritany izany ary azonao arahana mivantana eo amin'ny pejy Facebook ny mampiely baiboly, mpiara mamaky ny baiboly,
Hiaka Mafy sy Fiderana ary eto amin'ny onjapeo. Ary miomana kosa iombavaka any amin'izay misy antsika tsirairay avy sika ny sabotsy 3 Mey amin'ny 5:00. Raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako no avy aneritrenaka hivavaka sy tadiny tavaka ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka mila ny heriny ary ahasitrana ny taniny. Tantara faharotoko fa 7:4. Tady ianareo dia ho hitanareo araka tsahanareo amin'ny fonareo rehetra. Jeremia 9:7. Global Day of Prayer. Global Day of Prayer. Androm-bavaka maneran-tany 20:10. Fotoana hiverenana amin'Andriamanitra sy tatiavana ny tavany izao. Manasanao mpino kristiana tsirairay ary iray fo anatin'ny folo androm-bavaka. Izany dia ho tanterahana manomboka ny 1 Mey ho avy izao hatramin'ny 7 Mey. Isatrany ny fiombonantsika mivavaka isaky ny amin'ny 7 alina. Ho tarihany isa-paritany izany ary azonao arahana mivantana eo amin'ny pejy Facebook ny mampiely baiboly. Vera mamaky ny baiboly Hiaka Mafy sy Fiderana ary eto amin'ny onjapeo. Ary miomana kosa iombavaka any amin'izay misy antsika tsirairay avy sika ny sabotsy 3 Mey amin'ny 5:00. Raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako no avy aneritrenaka hivavaka sy tadiny tavaka ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka mila ny heriny ary ahasitrana ny taniny. Tantara faharotoko fa 7:4.
ambony voninahite libere no nilaozako amonjy sy anafadozana zay mafitaky satana sy nozoindozabe azy zay afoninaone mahoarito andrombavaka maneran-tany ho an'ny firenena folo andrombavaka ny raiky amby roapolo hatramin'ny 7 amby roapolo Mey iarahantsika kristianina rehetra manerana an'izao tontolo izao raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako no avy anetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela ny elony ary hahasitrana ny taniny. Tantara faharoa toko fafito andininy faefatra amby folo. Toy izao ary no endrika sy ny fandaharam-potoana iarahantsika mandritry ny folo androm-bavaka atao anatin'ity androm-bavaka maneran-tany roapolo sy roa arivo ity. Ny manompoka izany ny andro voalohany dia ny komity mpanomana eto amin'ny foibe izay ety Antananarivo no anatanteraka izany amin'ny lohahevitra hoe ampijoroy izahay. Ny androm-bavaka faharoa kosa dia ny avy any Antsiranana no anatanteraka izany amin'ny lohahevitra hoe omehoery izahay. Ny andro fahatelo dia ny faritany Mahajanga indray no hanatanteraka izany, hibanjinantsika ny lohahevitra hoe Amasino izahay. Ny andro fahaefatra dia ny faritany Toamasina no hanatanteraka izany, hitarika antsika ny amin'ny hoe Tario izahay. Ny andro fahadimy dia ny faritry Tsoroan'ny Mandidy indray no hitondra ny androm-bavaka maneran-tany amintsika ka iresantsika ny amin'ny hoe ataovy miaiky ny fahotanay izahay. Ny andro fahaenina kosa dia ny faritry Morondava no hitondra antsika amin'ny lohahevitra hoe ampaherezo izahay. Ny andro fahafito ny avy any Fianaratsoa hitondra antsika ny amin'ny vavaka ny amin'ny hoe ampiraiso izahay. Ny andro fahavalo dia ny faritry Toliary iresaka amintsika ny amin'ny hoe afao izahay. Ary ny farany kosa ny andro fahasivy dia ny kristianina izay any ampitan-dranomasina no hitarika antsika ny amin'ny vavaka mifantoka ny amin'ny hoe atokany izahay. Ny andro fahafolo moa dia irahantsika rehetra manatanteraka izany. Manantena ny fiombonantsika am-bavaka ho amin'ny firenena, ho amin'ny ankohonantsika ary ho amin'ny fiangonantsika. Dia manasantsika mandritry ny folo androm-bavaka mba hiaraka iombona ny amin'izany. renareo teo androm-bavaka maneran-tany ho an'ny firenena folo androm-bavaka ny raiky amby roapolo hatramin'ny 7 amby roapolo Mey iarahantsika kristianina rehetra manerana an'izao tontolo izao raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako no avy anetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela ny elony ary hahasitrana ny taniny. Tantara faharoa toko fafito andininy faefatra amby folo. androm-bavaka maneran-tany ho an'ny firenena folo androm-bavaka ny raiky amby roapolo hatramin'ny 7 amby roapolo Mey iarahantsika kristianina rehetra manerana an'izao tontolo izao raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako no avy anetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela ny elony ary hahasitrana ny taniny. Tantara faharoa toko fafito andininy faefatra amby folo.
miarabantsika rehetra izay manaraka ny izao fandaharana serasera momba ny androm-bavaka maneran-tany izao. Misaotra an'Andriamanitra tsika fa na dia any amin'ny toerana misy atsika tsiraray avy azy afaka miray fo ary dia miteran'Andriamanitra miaraka amin'ireo firenena 80 maneran-tany miaraka miaina izao androm-bavaka izao. Anao ira Fiderana isika ary ao aorianan'izany dia araka hisaotra an'Andriamanitra. Iara ivavaka isika. Indray ny fifalianay ry tombo Andriamanitra eo mbola omenao tombonandro izay. Nao anatin'ny fotoana sarotra azy faly izay satria ianao no miazona ny zavatra rehetra, eo an-tananao ny zavatra rehetra. Ary ianao raha teo raha no ny teny izany hoe mitsangana, miazava fa efa tonga ny fahazavanao. Ny voninahitra Jehova miposaka aminao. Raisinay izany teny izany ary dia miaraka izay tompo maneran-tany hanome voninahitra anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Ny fanazavana tsotra momba n'izao 10 androm-bavaka izao dia apetraka hoe miaraka isika maneran-tany. Eny, manerana ny nosy ihany koa. Miaraka hiaina antom-bavaka izay iarana ary hahatonga atsika ho atsika eto Madagasikara hivavaka ho an'ny firenena satria misy ireo loharano izay hita hoe ilaina tena hanatonana an'Andriamanitra. Koa anio manomboka isika amin'ny andro voalohany amin'ny androm-bavaka, ilay 10 androm-bavaka. Ny andro voalohany anio dia ny lohahevitra hoe ampijoroy
izahay ampijoroa izahay miaina raha teo isika amin'ilay isay atoko fa 90 hoe mitsangana miazava fa efa tonga ny fahazavanao mampahery atsika ny tompo naiza naiza misy atsika miaraka amin'ray fo ary manaraka raha teo ny teniny hoe raha misy roa na telo mifanaiky angataka zavatra amin'ny anarako ho azony avy amin'ny raiko izay any an-danitra izany rehefa vitany fampahirezana tsotra foya amin'ny tenin'Andriamanitra dia hifanesy ireo hitrotro ambavaka ary anao ranombavaka hivavaka ho an'ny firenena hivavaka ho an'ny malagasy ary hanatanteraka izany ho voninahitry ny tompo. manonona ny fiadanany tompo amintsika tsirairay avy ao amin'izao fiandohan'ny folo androm-bavaka maneran-tany izao ary ny aloahevitra zay bandinitsika dia ny hoe ampijoroy izahay ka ny soratra masina zay kanany afatra dia raisinao amin'ny boky Isaia mpaminany fa 90 voalohany manao hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitry Jehova efa miposaka aminao. Amen. Io soratra masina zay nampitondraina ny Isaia mpaminany ho an'ny vahoaka Israely io dia ilay vahoaka zay avy niverina avy any amin'ny fahababona ary rehefa tonga tany amin'ny taniny izy dia fahampitehana no hitany ao. Ny tany izay nisy naka, ny fampifangarona fivavahana no natrehiny zanak'Israely ary indrindra samy naka ho azy ny olona. Vokatr'izay ketraka izy ireo, kivy izy ireo, diso fanantenana ary nalaim-panahy mihitsy azany hoe andeha
hanao zay tiako atao ihany keo na ny fitiavanteny zany ary nanao ny tsy fahamarinana azy ny zava-misy zay antefany zao tenin'andriamanitra izao a tsy mifanaraka kory amin'izay ambaran'andriamanitra eto mantsy a dia ny hoe efa miposaka ny fahazavana ny voninahitr'andriamanitra mihitsy no efa asehon'andriamanitra amin'ilay vahoaka kanefa tsy zany ny zava-misy rehefa ampifamatorina ihany koa zany amin'izao vaninandro ianantsika izao a dia misy fahampitehana faharavana fahadisompanantenana faketrahana eny fitiavantena mihitsy aza saingy miteny amintsika ihany keo andriamanitra amin'ny alalan'izao teniny izao no hoe efa miposaka aminao ny voninahitr'andriamanitra lay hoe voninahitr'andriamanitra dia entina milaza ny hery ny fahefan'andriamanitra zay miasa ka mifehy ny zava-misy raha lazany amin'ny fomba anankiray hafa dia izao no hoe tiany izao ten'andriamanitra izao a hijoro isika mpino kristianina mba ho vavolombelo ny fahamarinan'ny tenin'andriamanitra fa tsy ny zava-misy akory ny mifehy ny fiainantsika fa izany ambarany ten'andriamanitra izy lay efa miasa sy melo lalana ary ihany koa tiany asehontsika amin'ny fiainana andavanandro fa olona zay nandray ny famonjena isika nandray ny fanafahana isika nandray ny fanasitranana isika tamin'ny jesosy kristy izay efa nahavita zany famonjena zany roa arivo taona mahery lasa izay tiany izasy ianao hijoro ary tiany izasy ianao haneo ny herin'andriamanitra ary ny andrombavaka maneran-tany a dia maniraka atsika ho vavolombelony zany fandresen'ny kristy zany koa sahia mijoro ho vavolombelony famarinan'ny ten'andriamanitra zay manafaka manasitrana ary mitarika atsika ihany koa ho amin'ny famonjena hatrany ny tompony hoe homba sy tantana ny tsirairay avy amintsika ka sahy tokoa aneo fa andriamanitra zay efa nampandresy antsika andriamanitra amen Nina
manomboka amin'ny fiombonam-bavaka aritsika amin'izao ny antom-bavakantsika voalohany androany dia andaontsika hiara hivavaka ho an'ny tokantrano tsirairay mba tena aharitra amin'ny fiombonam-bavaka fa tsy hafana fo amin'ny voalohany fotsiny fa amin'ny fiainana mihitsy anana fiainam-bavaka ary amin'izay fotoan'izay dia afaka handray ilay fampanantenan'Andriamanitra ao anatin'ny teniny. Manasanao ndao hiara hivavakantsika. Andriamanitra rainay miara misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy zahay fa fahasoavana be ny afaka hoe tsy mifankahita tavakory zahay fa afaka miara miombona eto atongotra ho eto apototry ny azo fijaliana ho eto. Miara mitondry zay Tompo ankehitriny ny tokantrano tsirairay avy. Misaotra Tompony amin'ny nanamboaranao ny amin'ny namoronanao anay mihitsy fa tsy nataonao nandeha foana rery teto ambony tany teto fa napetraka tao anatina tokantrano tao anatina ankohonana ny tsirairay. Tompo miantso anay ianao anana fiainam-bavaka ary atomboka ho atokantranonay zany. Misaotra Jesosy amin'ny tsirairay afaka miombona ankehitriny ary miara mivavaka mihitsy zay ikasianao ny fonony tsirairay hatramin'ny dada sy neny ireo zanaka tsirairay ireo hatramin'ny mety mpanampy ao an-tranonay ao ilay tokantrano tsirairay mihitsy Jesosy hoentinay ao anatrehanao anana fo misokatra te hivavaka mangetaeta te hifandray aminao. Jesosy amin'izao fotoan'izao ange be da be ny zavatra mety misarika ny sainay manakana anay tsy anana fotoana hipetrahana andohalehana hiaraka eo anatrehanao. Miara mangataka izay Tompo mba tena ikasianao ny tokantrano ametraka lahara-pahamehana ny fiombonam-bavaka ao atokantrano ary anana faharetana amin'izany na eo aza ny zavatra mety manery mety tsy maintsy enjehana samihafa dia aharitra mivavaka. Jesosy miara mangataka ihany koa izahay mba hatonga ny hoe tena ho hitanay ny fahamarinany teninao manomboka ao an-tranonay ao, ho hitanay fa marina amin'ny teninao ianao, Andriamanitra tsy mba mandainga, dia amin'ilay fiainanay andavanandro mihitsy ahita ny fahamarinany teny fikasana fa ho marina amin'ny tokantrano miara mivavaka eo ankehitriny izay voasoratra ao anaty teninao ao rehetra, ho tena olonao ireo olona tsirairay ireo Tompo, ho anao dia afaka higoka ny fitahipana rehetra izay ao aminao Jesosy Kristy. Miara misaotra anao zahay fa fantatray fa mamaly vavaka ianao ary nitoy ny vavaka rehetra eto koa ankehitriny dia mbola apetraka eo am-pelantananao. Soniavina amin'ny anaranao ny vavaka Jesosy. Tompo, ampijoroy ao aminao re ny tokantrano tsirairay avy. Amen. Zao ndray zany tsika dia hitondram-bavaka ny antom-bavaka manaraka amin'izao andro voalohany zao dia mba hisy fanehoana ny fanamasina indray amin'ny izao taranaka izao hiaraka hivavaka isika tompo. Dia mbola tsy mitsahatra misaotra anao zay ry Andriamanitra tomponay noho ny fitiavanao izao tanin-drazanay izao. Afahanay Tompo mivavaka ho an'ny izao taranaka izao. Mivavaka izay Tompo ho an'ny lehilahy rehetra, ho an'ny vehivavy rehetra, ho an'ny tanora sy ny antitra rehetra, ho an'ny manam-pahaizana sy ny tsy manam-pahaizana, ho an'ny manan-karena sy ny mahantitra rehetra. Mivavaka izay Andriamanitra mba hisy fifoazam-panahy marina eo amin'ny tsirairay avy isy sanambaratongany. Mivavaka izay ho an'ny mpitarika sy ireo tarihina mba hisy fanahiny fanatretena Tompo miseho ao anatinay, mba ho fahazavana ho an'ny hafa izay epistily velona ihany koa atonga ny hafa anaraka anay Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra rao.
anaraka anao izahay meo anay ary fenoy zany fanamasiny zany ary ny taranaka iray manontolo am'izao vaninandro zao mba tena ahafaly anao tompo fa tsy anananao fitenenana hoe azafaly satria manaiky anareo mifanahy fa mifaly satria voasoratra any an-danitra ny anaranay ao anatiny zany famarinanao zany taio ary izahay Andriamanitra ampitoero tanteraka ampijoroy tanteraka ary jereo zay Andriamanitra vonjeo ny firenenay misaotra tompo ampijoroy izahay amen misy fiadanana ny vavaka omany azony ampianana minotoko farivavaka no mano vazavatra ny antom-bavaka hoentintsika manaraka indray dia manoloana ireo valanaretina samihafa fa indrindra ny coronavirus eto amin'ny firenentsika dia hivavaka isika mba hijoro tsara ny kristianina hanambara ampitiavana sy ampahasahiana fa Jesosy Kristy ny fanantenana ary fahazavana izao tontolo izao dia hivavaka isika sotranao zay Andriamanitra fa manana an'izao fotoana izao izahay iombonanay fo amampanahy manatrika ny seza fiandrianany fahasoavanao mitondra mbavaka ny firenenay mandalo lalan-tsarotra ireo valana retina izay navelanao hitranga na ny daingy zany na ny hafa koa fa indrindra ny coronavirus eto amin'ny firenenay fantatray fa manana zavatra kendreny ianao namela izany hitranga fa mivavaka izay tompo mba ahatonga ny kristianina hijoro izany hifo tsara tsy hanota fa hanatona anao kosa ary anaiky ho fitaovana eo am-pelatananao hanambara amin'ny fiarahamonina manodidina azy fa ianao Jesosy Kristy tokoa ny fanantenana ianao Jesosy Kristy ny fahazavana izao tontolo izao izay toriana eto amin'ny firenenay fa ao aminao ny vahaolana ary ianao te hiantso anay hanatona anao amin'ny alalan'izao valana retina izao hidodododo any aminao hiteny mihitsy hoe hankany amin'iza moa izahay tompo ianao ny manana ny teny fiainana mandrakizay dia tario ny vahoaka tompo mba tena hanatona anao hiantso anao hitaraina aminao satria ianao ny fahazavana izao tontolo izao ary ianao ihany koa ny fanantenana ho an'ny firenenay ka izao arety mandringana izao ne tompo dia ho lalana hahatonga ny vahoaka malagasy hanatona anao marina niverina aminao marina ary mba hanana anao tokoa ho Andriamanitra sambatra ny firenena izay manana anao Andriamanitra ka mba ho sambatra ny firenenay hivavaka izahay tompo mba ianao no hitondra fanasitranana ao anatin'izao valana retina izao tompo ampijoroy izahay sotra Jesosy amin'ny anaranao nanaovanay izany mivavaka izany amen misy fiadanana ny vavaka omany azony ampianana minotoko farivavaka no mano vazavatra Minuto ku faliva
ny loha hevitsika manaraka indray zany a dia ny fibebahan'ny fiangonana ary indrindra hoe mba anaiky a ho tarihan'ny fanahy masina ny mpitarika na ny kristianina rehetra tsy hakanavaka iara hivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo. Mifona aminao izahay satria efa taonany maro no isian'ny fiangonana teto amin'ny firenenay. Kanefa hatramin'izao dia mbola toa mizarazara. Hatramin'izao toa mbola maro koa mbola ivelan'ny vala. Hatramin'izao toa mbola tsy tena mifamela heloka sy mifankaty. Mifona aminao zay amin'izany. Ary mametraka eo am-pelantananao ny fiainan'ny fiangonana, ny fiainan'ny mpitarika, ny fiainan'ny vahoaka kristianina rehetra. Satria ianao ange no niteraka anay rehetra, avy aminao no niavian'ny famezam-pahasoavana rehetra. Ary ianao koa no nilaza tompo hoe ratsambatanao izahay, ary miaraka izahay tompo Andriamanitra eo. Tario izahay mba ho marina amin'ny asa izay ataon'ny fiangonana mitarika ny kristianina rehetra, ny teninao hoe mba ho fanahy iray, mba ho saina iray, no entina hitoriana ny filazantsara, ka tena ho hita mivaingana eo anatrehan'ny fiarahamonina tokoa, fa miara-miasa asoa ny famezam-pahasoavana rehetra, ary anaiky ny kristianina rehetra, fa tsy misy ny fototra iorenan'ny finoana afa-tsy aminao ray izay rain'i Jesosy Kristy. Ka noho izany dia manaiky ho tarihana izahay, manaiky hiara-iasa izahay, manaiky ho vavolombelonao, manaiky ho ratsambatanao, ary ho asehonao fa hiaraka hamory hitondra olona maro lavitra noho izao hiverina aminao. Ary maro ny jentilisy anaiky ilaza fa anaraka ny Andriamanitra reo koa izahay. Andriamanitra mamindra fo aminay, mamindra fo aminay ka tario izahay amo be lavitra, ary tonga fifoazana eto amin'ny firenenay, satria tsy izay tiany fiangonana na tianay no atao, fa izay tianao, ianao le mampiray, ianao le tianay, ianao le fa manana planina tsara ka hanavitra ny olona rehetra, ary tsisy tianao overina dia iray aza. Tsy ho vitanay zany tompo, fa ny fitarihan'ny fanahinao masina irery ihany no ampiray anay, no ampifankaty anay, no atonga anay hifamela, ka dia izany no angatanay famindra-po aminao. Jereo ny firenenay Andriamanitra mba hatonga ny fiangonana rehetra tena ho tonga saina ka tena hisisika, hiaraka, hitondra ny afonao, hitondra ny fanahy masinao, ary hitondra fifoazam-panahy eto amin'ny firenenay, ka tsy ho nofy fa ho tanteraka ny teny fikasana izay efa ho an'ny firenenay Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ao Madagasikara, ao amarinao ny voasoratra ao amin'ny hira-pirenenay hoe hiadana sy ho finaritra sy ho sambatra tokoa malagasy, satria efa ianao Jesosy Kristy no mpanjaka, satria manaiky ho tarihan'ny fanahinao masina izahay rehetra. Misaotra tompo mamaly ny vavakay, araka ny tenao hoe mangatady omena ianareo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, zanak'Andriamanitra velona avy Nazareta, nanaovanay izany vavaka izany. Tompo, ampijoroa ny fiangonanao. Amen. Amaran'izao rojombavaka izao sika metraka eo am-pelantanan'Andriamanitra izay fiainantsika ao aorian'izao valana retin'izao, ny amin'ny fiainan'ny firenena sy izay mety ho fahasarotana ihany koa sy fanambo hatrehantsika. Vavaka isika. Andriamanitra, mankasitraka ny amin'ny fahafahanay mifandray mivantana aminao. Mankasitraka satria miaino anay ianao ary tsy vaovao aminao ny zava-mitranga amin'ny fiainanay.
mametraka eo am-pelatananao zay ny amin'izay ho fiainanay aoriny zao tranga manjoany zao tontolo zao izao. Mametraka izay Andriamanitra ny fiainanay arabola, ny fiainan'ny ankohonanay, ny fiainan'ny zanakay, ny fianarana, ny loharano-mbola ny tsirairay avy, ny toe-karena ny firenena ihany koa, sy izay mety ho fahasarotana sy fanambo hatrehan'ny tsirairay avy. Mangataka izay Andriamanitra araka ny teny izay ny fampizaranay androany ny ampijoroanao anay, fa Andriamanitra miay anay amin'ny lafiny rehetra ianao, ary Andriamanitra miantoka ny isan'andronay. Dia mangataka izay hoe atoky anao ny malagasy tsirairay avy, tsy hanana fanahinany amin'izay hohaniny, amin'izay hotafiny, fa metraka ny fitokisany tanteraka aminao. Dia mankasitraka satria ianao no mamolavolanay ao anatin'izao vanim-potoana izao, hifantoka sy hibanjina aminao, ary manomana anay sahady ihany koa amin'izay fiainanay aoriana. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay an'izany vavaka izany. Tompo ampijoroa izahay. Amen. Androm-bavaka maneran-tany ho an'ny firenena. Folo androm-bavaka ny 1 hatramin'ny 7 Mey. Iarahantsika kristianina rehetra manerana an'izao tontolo izao. Raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako no avy anetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako, ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela ny elony ary ahasitrana ny taniny. Tantara faharoa, toko fafito, 7. Misaotra ny tompontsika afaka natanteraka ty andro voalohany amin'ny andro-bavaka maneran-tany ity. Rapitso indray dia ny faritany avy any Antsiranana no hitarika antsika amin'izao andro-bavaka maneran-tany izao. Isaorana manokana ny komity mpanomana, ny Global Day of Prayer avy eto amin'ny Foibe Antananarivo na natanteraka ty andro anio ity. Loha hevitra izay nijerentsika androany dia ny hoe tompo ampijoroa izahay. Ary zany no faniriana ho antsika hitsangana hiazava eto amin'ny firenetsika. Dia hivavaka isika marana izao fotoana izao. Isaoranay ianao tompo tamin'ny fahafahana indray nametraka ny fiainan'ny ankonana, ny fiainan'ny firenenay, ny fiainan'izao tontolo izao eo am-pelatananao. Ampijoroy ny fiangonanao, ampijoroy ny olonao mba tena hitsangana hiazava tokoa eto amin'ny firenenay. Dia misaotra tamin'ny fotoana nomenao anay androany, voninahitra anao rery any. Misaotra tompo. Amen. Hoy izay rehetra aminao anio manao hoe tompo ampijoroa izahay. Fly
salama daholo manasantsika rehetra indray ary hiaraka hidiran'andriamanitra hiara ihany koa akeo anatrehan'andriamanitra ao anatin'ny takariva Fiderana izay ho ataontsika amin'ny sabotsy ho avy izao dia lohateny ho resantsika amin'ny foteny io ny lohahevitra moa zany efa mizarantsika amin'ny foteny io dia ny hoe ny fanatrehan'andriamanitra sy ny fahatsarany dia mino fa efa no zavatra koavana sy tsara be eo amin'ny fiainantsika indray Andriamanitra dia jen'izao dia efa homany ny fonao sy ny sainao ary ny fanahinao handray zavatra avy amin'i Jesosy amin'ny fotoana ny tenako narindry ny hiaraka amintsika hidiran'Andriamanitra amin'izany fotoana izany dia hiandry koa hiaraka amiko amin'ny fotoana io dia manasa antsika rehetra ary amin'ny sabotsy ho avy izao dia izay tahin' Jesosy daholo. Efesianina toko fa enina andininy fa efatra ambin'ny folo ka sikino fahamarinana ny valahanareo ndeha arintsika hiara-andinika raha tena fahamarinany marina no fiadiana entintsika ny ambalahana na zavatra hafa arao ary Allô? Yo, yen tompoko? Ay, Madame Céline. Manahoana Madame Céline? Andraso Ie, andraso vetivety jereko raha ao izy Ie, aza miala vetivety ianao. Ie, Madame Céline Ieny amin'ilay commande efa intelo izy miantso zao. Tena maika be le ramatoa. Dray tena tsy afaka miresaka mihitsy aloha zao sady tsy nanam-potoana mihitsy hikarakarana an'ilay commande tonga dia lazao hoe lasa mivoa izy hoe tsy ataony braony izy. Oui, Madame Céline, miala tsiny fa tena azafady indrindra Madame Céline fa tena iny voalasa nandeha ny vory iny zareo iny zao ny tomobily tara kely fotsiny ianao fa ataoko tsara lazaina azy ny afatra Ie, mandram-piana Madame Céline. Ny langa voalazany tenin'Andriamanitra fa i Satana no rainy langa. Firy amintsika kristianina nefa miaina ao anatin'ny langa. Tsy misy voatery andanga fa safidy ny mandanga ary tsy vitany mandanga fa mampandanga ny hafa. Mety hiteny ianao hoe langa kely kosa io tsy tompoko. Io no irika idiran'ny Satana amin'ny fiainanao. Toy izy ny langa kely dia ho hitanao fa ho firakotra langa sy fitaka ny fiainanao. Afaka ny safidy tsara mihitsy raha nay ny teny tsotra amin'ny Madame Céline hoe miala tsiny indrindra re Madame Céline fa tena tsy nanam-potoana fa ho karakaraiky ny commandinao. I Madame Céline kory tsy andeha akantsy dia anatrobaka azy saingy dia misafidy fotsiny satria fa fiainana ilay langa. Fa i Satana kosa dia amono anao satria ny fekibo tsy izy no eny aminy ranay. Ny fekibo no mihazona ny akanjo. Ny fekibo koa no mihazona ny sabatra. Ka rehefa hiady ranay dia tsy ho eo ny sabatra satria tsy eo ny fekibo nomen'Andriamanitra. Na sabatra hafa no eo, sabatra nomen'ny Satana.
ahoana ry engabalita amin'le dossier lasa mateny enga ministra tena maika be izy maika be mihitsy mila ny olona rehetrarehetra miara-miasa aminay fa dodina be fa tena atovy izay mety ka le izy aloha zoka zanay va tena le resaka dossier aloha amin'izao tena eo amin'ny roa volana sy tapany io satria nese le ministra zany tena occupé be mihitsy zay le fandehana fa mety misy azo atao ihany fa mamedinjany kely ianao araka rehefa mahazatra zavatra efa fomba efa hita eto amin'ny tanàna le zany tsy mba mamedinjany kely no le tena tonga de miakatra eo amin'ny faratapony dossier mahitsy satria ny dossier anao zao ary amin'ny farambaniny ary de raha vao mamedinjany kely no ka arakaraitsika io raha pitso ihany io de vosinianga amin'isy fa zany hoe zao le jinja misy raha vao araka raha be ny jinja menao de mety any an-tapaboly any raha tena betsaka marina le izy de tena raha pitso de vita ranay fa tsy resy lahatra miverina zany sika afaka ray volana aso inona ty tsy manana fotoana hiverimberenana ty sady efa raha malala io eto Madagasikara fa tsy maintsy mba manome kely andralahy ianao fa zany tonga de miakatra première ligne dossier anao ranay voa amontsy fivorininona moa sika rehefa mivoaka eto zay ianao zay inona ny tia mpanoratra lazaina amin'izany tsy fantatra ny tsara soa aza mba tsaratsaraina amontsy fivorian'ny mpiandry rehefa avy eo de maninona aferako sy Andriamanitra zany fa tsy aferanao tery zandriny ianao de rapitso amin'ny folo Jesosy io mifona ho an'ny vadiko mifona ho anay mamindrafo aminay ianao sarotiny mafy zay anadio ny akanjo fotsy entinay manao ny asanao nefa fenitsolotra toy izao ny fiainanay dia aiza ny fahadiovana ivelany fotsiny saingy ijoro a Jesosy mivavaka ho an'io vadiko io mpiandry asa masina ny netsonao hafa tsy toeram-boninahitra ijoro a Jesosy satria masina ianao tompony asa izay niantso ka laviko ny fiaroharona amin'ny Satana fahamarinana no asainao isikinako ary laviko raha soloany Satana lainga alatra sy tsolotra ny fahamarinanao Jesosy ivavaka tsy mitsahatra mino afa anovandranaivy ianao satria tsy androso mandrakizay ty tanina ity raha zao foana ny fisainanay kristiana samy kristianina manana andraikitra ary voahiraka anao ny asan'ny tompo iranay sy irasoa saingy irasoa dia mitafy ny fehikibon'ny fahamarinana marina iranay kosa dia manana fehikibo ihany saingy fehikibo hafa fehikibon'ny tsolotra fehikibon'ny lainga sy ny aratsiana maro zay napetraka ny devoly eo amin'ny valahany iranay dia mihevitra fa mitafy ny fiadian'Andriamanitra saingy tsy izay no hitantsika inona ny fiadiana ety amiko anio tafiky ny lanitra ve mitafy ny fiadian'Andriamanitra ve sa tafiky ny devoly raha seho ny fanahy aminao fa fiadiana tsy avy amin'Andriamanitra no entinao tsy entiny anameloana anao ny teny androany fa kosa hitondra anao ampitiavana iveriny eo an-tongotry Jesosy Kristy araka ny fitiavana sy fahasoavany mibeba ary angatao ny fiadiana avy aminy dia ny fehikibon'ny fahamarinana saingy mila anao aka ny fanapa-kevitra entitra anary ny fiadiana tsy izy eny aminao ianao no mila mampianjera ny fiadiana tsy izy ka andray ny fiadiana tena izy atorony anao